hanaramaso ny fizotry ny fampelezan-kevitra sy ny fampiasana fitaovana samihafa manodidina an'izany ireo efapolo menada avy amin'ny vondrony eropeanina raisiny filoam-panjakana Hariva rakotovao izy ireo. Volavolan-dalana 8 no dinihina amin'ny fivoriana ara-potoana ny antenimieram-pirenena raha volavolan-dalana 2 no avery no dinihina eny amin'ny antenimieran-dolona. Basy tsy ara-dalàna 720 no ny mpitena pabe maso tetsy amin'ny lapan'ny tanàna Analakely. Santionam-baovao eto amin'ny televiziona malagasy.